Aiza rangaha nareo za ato an-trano ny trano mihidy tsisy olona ato a! Lasa aloha zay mianaka e! Ao ianao rery ao. Lasa ahoana e? De aiza? Tsy ahoanao izay misy anay any ry Hery a! Ny fiainanao aloha alamina tsara. Sady aza mieritreritra ny aminay izany intsony koa ianao e! He! Moramorainao izy izany a! Fa angaha vitan'izany izy ity? De ahoana ny zanako? Zanaka? Zanaka tsy ho velomina fa ho ampijaliana fotsiny e! Hum! Ohatran'ny mandreraka anareo izany. Izany ny vavanao izany izany e? Tandremo ara sao misy mahazo any ity penimpenina aty amin'ny hery aty a! Tsisy io! Ataovy aloha izay mampetipety ny fiainanao e! Ataovy ohatran'ny hoe tsy misy izay mianaka. Seho be vava tsy. Ndana koa e! Zay heverinao fa mitambitamby aminao aho. Raharaha ny lasa, folo manontany toerana, ankoatra ny dimy efa niaraka taminao tato hatramin'izay. Hery indray tsy ampifilafilaim-behivavy. Azonao? Fa tandremo sao mitonatonana aty raha misy mahavoa any. Zay. Seho milay tsy. Hum. Allô? Fa inona mihitsy ny atsangatsangan'orona noteneninao any anjara Rondro? Fa naninona indray hono ny havako? Inona indray ity mahatongatonga fofona ity? Fa inona mihitsy no tena tadavinao e? Tonga dia teneno rangahy fa tsy ny zaza no sasasasana atidoha ao. Tsy nanasa ny atidohan'izany aho Radona fa ianao no tsy mandray andraikitra amin'ny maha raim-pianakaviana anao. Fa tsy mandray andraikitra ahoana e? An? Ary voarainao ve le mail nalefako taminao iny? Ah! Lôbaty ty le. Allô? Aleo aloha chargena ka. Aleloia! Dona bebe a! Nahoana? Efa masaka angaha ny kaly ao? Ie, tonga teo ty antsoina anaty ahy dia efa mba masaka ao daholo. Fa manao moa tsisy teo. Eo aloha reto mba diaso kely aho hakaina fa tena reraka be aky neny a. Zay indray le vao tonga dia izany. Tara, inona natao tony koa ve mbola izy? Hum, atalina fotsiny ireo lamban'olona ireo tsy ho sasana fa ianao ve adala e? Oay le ohatran'ny tsara izany bala izany a. Ndry koa retsy za. Aza dia laozana mitsiritra zavatr'olona fotsiny eo fa mba ataovy ireto lambo ireto aloha. Tsy haiko hividianana an'ity antohatra an'ity aho ko za ve no tsy hanana eo? Oa! Ndry koa ity toa lalina. Ary andana amin'izay mandeha amin'ny film mbola ataonareo ao. Any ataovy izay zavatra ataonareo ao. Ataovy tsara sasa ireo lamban'olona ireo sao ndray dia miadaladala eo. Tsy ataoko zara fa vita f'iza koa ny hanasa loton'olona eo. Zay vita. Ay! Ireto! Fa n'inona aty ianao? Ny anao koa moa vao tonga dia fanontaniana aloha rangaha aloha. Ah, ah, eo aloha fa ahoana? Indray ara le raharaha be eo. Fa nisy inona? Lasa taona izy mianaka e. Efa leo anao izy izany matoa nandeha. Ah, vavanao rangaha, tsy zaranao koa raha ve moa. Dia ahoana izany? Za hijanona aty ako iza no hijanona reo? Tsy mety izany. Ah, ah, sao dia misy mahita aty ianao era. Tsy iza ara ny ahita. I Anjara koa efa ho avy efa. Ah, ah, andao. Tsy maninona ho azy Era, tsy mety ho azy izany fa andao aloha fa ah, ah. Dia hiverina aty ary rehefa avy eo fa ho Misy mahita eto. Ah, ah, era, tsy mety izany. Misy mahita aty ianao fa i Anjara efa ho avy eo. Ah, ah. Tena avy mihitsy aloha. Ah. Tena izay tiako koa tsy mba manana saina akory miditra any an-tranon'olona mba mandondona vao miditra. Fa maninona e? Fa misy inona e? Tena marina rangahy nareo ry Tiantsoa, tena marina e! Raha ranary ny manao an'izao rebetra anaovanao zao a, tonga dia lany misy mody. Sao be vava tsy. Ndana koa e! Za heverinao fa mitambitamby aminao aho. Raharaha ny lasa, folo manontany toerana, ankoatra ny dimy efa niaraka taminao tato hatramin'izay. Hery indray tsy ampifilafilaim-behivavy. Azonao? Fa tandremo sao mitonatonana aty raha misy mahavoa any. Zay. Seho milay tsy. Hum. Allô? Fa inona mihitsy ny atsangatsangan'orona ny teneninao any anjara Rondro? Fa naninona indray hono ny havako? Inona indray ity mahatongatonga fofona ity? Fa inona mihitsy no tena tadavinao e? Tonga dia teneno rangaha fa tsy ny zaza no sasasasana atidoha ao. Tsy nanasa ny atidohany izany aho Radona fa ianao no tsy mandray andraikitra amin'ny maha raim-pianakaviana anao. Fa tsy mandray andraikitra ahoana e? An? Ary voarainao ve le mail nalefako taminao iny? Ah! Lobaty ity le. Allô? Aleo aloha chargena ka. Aleloia. Dona bebe a? Nahoana? Efa masaka angaha ny kaly ao? Ie, tonga teo ty antsoina anaty ahy dia efa mba masaka ao daholo. Fa manao moa tsisy teo. Eo aloha reto mba diaso kely aho hakaina fa tena reraka be aky neny a. Zay indray le vao tonga dia izany. Tara, inona no atao tony koa ve mbola izy? Hum, atao inona fotsiny ireo lamban'olona ireo tsy ho sasana fa ianao ve adala e? Oay le ohatran'ny tsara izany bala izany a. Ndry koa retsy za. Aza dia laozana mitsiritra zavatr'olona fotsiny eo fa mba ataovy ireto lamba ireto aloha. Tsy haiko hividianana an'ity an'ity ohatran'ity ako za ve no tsy hanana eo? Oay. Ndry koa ity toa lalina. Ary andana amin'izay mandeha ny film mbola ataonareo ao. Any ataovy izay zavatra ataonareo ao. Ataovy tsara sasa ireo lamban'olona ireo fa ndray dia miadaladala eo. Tsy ataoko zara fa vita f'iza koa ny hanasa loton'olona eo. Zay vita. Ay! Ireto! Fa n'inona aty ianao? Ny anao koa moa vao tonga dia fanontaniana aloha rangaha aloha. Ah, ah, eo aloha fa ahoana? Indray aho raha raharaha be eo. Fa nisy inona? Lasa taona izy mianaka e. Efa leo anao izy izany matoa nandeha. Ah, ny vavanao rangaha, tsy zaranao koa raha ve moa. Dia ahoana izany? Za hijanona aty ako iza no hijanona reo. Tsy mety izany. Aiza rangaha nareo za ato an-trano ny trano mihidy tsisy olona ato a. Lasa aloha izay mianaka e! Ao ianao irery ao. Lasa ahoana e? Dia aiza? Tsy ahoanao izay misy anay any ry Hery a! Ny fiainanao aloha alamina tsara. Sady aza mieritreritra ny aminay izany intsony koa ianao e! He! Moramorainao izy izany a! Fa angaha vitan'izany izy ity? Dia ahoana ny zanako? Zanaka? Zanaka tsy ho velomina fa ho ampijaliana fotsiny e! Hum! Ohatran'ny mandreraka anareo zany. Zany ny vavanao zany zany? Tandremo ara sao misy mahazo any kipempenina aty amin'ny hery aty a! Tsisy io. Ataovy aloha izay mampetipety ny fiainanao e! Ataovy ohatran'ny hoe tsy misy izay mianaka. Seho.